Tompoko lasy, tompoko vavy ajaina, ny fahitalavitra mateve hatrany no arahanao amin'izao fotoana izao, miarabanao finaritra ary izay eto amin'ny fahitalavitra. Anaraka indray isika manomboka eto ary ny fotoana ny fampahalalam-baovao ko manasanao ampanajana anaraka izany hatramin'ny farany. Tontolo ny fampianarana avy hatrany amin'ny isantarantsika ny fotoanantsika. Hatreto mbola tsy manohy ny andraikitiny sahany ny mpampianatra mpikaro ka ao amin'ny CSS. Mbola tapaka araka izany ny fampianarana inin'ivo ny fampianarana ambony. Mbola mitaky ny fanatanterana ny lalàna ireo mpampianatra mpikaroka sy ny mpikaroka mpampianatra. Efa roa volana izao no nanatsahatra ny andraikitra sahany ny mpampianatra mpikaroka sy ny mpikaroka mpampianatra ao amin'ny CSS. Ireto farany izay mitaky ny fanatanterana ny lalàna izay notakin'izy ireo. Misy fiatraikany amin'ireo mpianatra eny anivon'ny anjery manontolo ny fitokonan'ny mpampianatra satria efa roa volana ihany koa no tapaka ny fianaran'ny mpianatra. Nanatanteraka fivoriana androany ireo mpampianatra mpikaroka sampananarivo entina nomanana ny filakevitra nasionaly izay ho tanterahana amin'ny 25 aogositra izao. Ny fivorian'ny mpampianatra mpikaroka androany dia ao anatin'ny hetsika fitakiana izay atongo izany dia mivory matetika ny mpampianatra mpikaroka eo amin'ny matetika indroa isan-kerinandro mahalana foana hoe indray mandeha anatin'ny herinandro anaovana tatitra sy hijerevana ny fomba rehetra mety amahana ny olan'ny mpampianatra mpikaroka sy ny mpikaroka mpampianatra. Ka androany manokana izany a de misy ny hisy ny filankevi-pirenena izay hatao amin'ny 25 ny volana aogositra. Ka ny filankevi-pirenena izay a de ny sampana sesesy amin'ny oniversite enina izany a no ao a de samy hilaza ny tolokeviny hanambara ihany koa ny mety hoe lalana famahana olana izay hitany a andanjalanjan'izay a le filankevi-pirenena conseil national izany a de hamboaka ny fehikeviny izy a mikasika ny toetra ra amin'izao fotoana izao. Marina tokoa fa misy fiatraikany any amin'ny mpianatra izany ny fampitsaharan'ny mpampianatra mpikaroka sy ny mpikaroka mpampianatra ny asa mandrarafanaony. Misy fiatraikany any amin'ny mpianatra ary nefa koa ny mpampianatra mpikaroko a sy ny mpikaroka mpampianatra de tsy sanatrian'izany hoe tsy mihevitra ny momba andreo mpianatra ireo fa ao anatin'ny fiheverana azy ireo indrindra sy ny fandrosoan'ny fampianarana ambony sy fikaroana siantifika eto Madagasikara. Tsy aivina fa mitaky ny fampiarana ny lalàna voarakitra tamin'ny 5/2/2024, 5/2/2025 ary ny 5/2/2026 mahakasika ireo tambikara misan-karazany ny mpampianatra mpikaroka.